tetidraty sy eloka be vava no nokendrena tao ambadiky ny fakanany sary ny valizin'ny filohan'ny repoblika tao Paris. Ankoatran'ilay naka sary, fantatra tamin'ny loharanom-baovao akaiky ny fanadihadiny fa andiana mpanohatra ekstrémiste tarihan'olona efa naiky ny fofony ain'ny filohan'ny repoblika sy nandraona ny ankohonana no mpaniraka. Mitohy ny fifanololana eo amin'ny syndicat ny mpiasa ny APMF sy ny tale generaliny. Rehefa nivory ny syndicat androany dia nanamafy ny fangatana ny fialan'ny tale generaly noho ny famarotana ny APMF sy ampibaby vola be amina rafitra vahiny. Maherin'ny $1 miliara ny fifanakalozana nisy teo Madagasikara Chine teo amin'ny resaka varotra tao anatin'ny enim-bolana voalohany taona 2024 nahitana fiakarany mahery ny 80 isanjato izany raha oharina tamin'ny taondasy. Hiatrika ny prême de présentation ireo mpifaninana ao anatin'ny Viva F5 Rapitso Sabotsy na dia vao prême voalohany aza ny Rapitso dia nampana ny tena sio miavaka izy ireo. Ankafaliana mitiavana tomboky lahy sy tomboky vavy ny anolorana ny arahaba mba piraritsoa ary tonga soa anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao hoe tsika anombohana ny vaovao amin'izao alina izao araka efa natsidika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tetidraty sy eloka be vava no noketrehana tao ambadiky ny fakanany sary ny valizin'ny filohan'ny repoblika tao Paris. Ankoatran'ilay naka sary dia fantatra tamin'ny loharanom-baovao akaiky ny fanadihadiana fa andiana mpanohitra extrémiste tarihan'olona efa saika ny fofony ain'ny filohan'ny repoblika sy nandraona ny ankohonany no mpaniraka. Izy ireo izay nifanakalo vaovao saropady ihany koa mahakasika indrindra ny ankohonany filohan'ny repoblika any ampitan-dranomasina. Sa Sylvain mitondra ny andindiny izay. Izy no ery razanatseheno ilay naka sary ny étiquette de bagage an'ny filohan'ny repoblika sy namoaka ilay antota-baovao saropady. Mpamily fiaro a Frantsa no asany ary rehefa misy délégation ofisialy avy eto Madagasikara mivahiny ao Paris dia isan'ireo atsony razanatseheno. Saingy ambadika izay asa ataony izay pitsikilo ito farany. Izy tenany mihitsy no efa niaiky izany nandritra ny fanadihadiana natao taminy tao Paris raha ny loharanom-baovao. Rehefa azony ny sary ny etan'ny filohan'ny repoblika dia nalefa ny vantana tao amin'ny groupe de discussion tao amin'ny tambajotra serasera sosialy. Vondrona izay misy ny mpampaniraka ny mpiray-tsokombagomba amin'ny rehetra raha ny hita nandritra ny fisavana natao. Ka i Marc Randrianis no nitarika sy mpaniraka ny razanatseheno, mpanohitra, mpikambana tim sy mpankala fitondrana ary ny tena atsiarovantsika azy dia ny efa nikasany ifofony ain'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'ny fitondrana teteza mita ny 3 Martsa taona 2024. Nampanirak'olona anapoaka bomba tetsy amin'ny Maremasay nandritra ny fandalovan'ny fiaran'ny filoha izy tamin'izany fotoana izany. Efa nosaziany fitsarana tao Paris ihany koa i Marc Randrianis rehefa nanafika sy nanakirotana ny masoivo malagasy tany toerana. Tato anatin'ny efa taona farany tamin'ny tambajotra serasera sosialy no sisa ahitany io malagasy mizaka ny zoam-pirenena frantsay manao sestany any ivelany io. Ao no anaovany horonan-tsary entina mandraona ho faty ny filohan'ny repoblika sy ny ankonany misesisesy. Efa nisy fotoana mihitsy nandehanany tany amin'ny trano misy ny vady aman-janaky ny filoham-pirenena sy nanaova fandrahonana. Ary ny anatotosa izay fikasan-dratsy izay no saika ataony tamin'ity raharaha fakana-sary ny etan'ny filoham-pirenena ity. Satria dia fantatra nandritra ny fisavana ny finday ny razanatseheno fa tsy nijanona tamin'ny sary iny ihany fa antota-baovao saropady maro no noraisiny Marc Randrianis. Toy ny toerana hotsidian'ny filohan'ny repoblika, ny toerana misy ny zanany. Ireo voatanisa rehetra ireo izay voapirofo hoy ny loharanom-baovao azonay tamin'ny fanadihadiana, ny caméra de surveillance nampiasain'ny manam-pahefana frantsay. Fantatra ankehitriny fa atolotra izy ireo ny masoivon'ny Madagasikara ary everina ho ampodiana eto Madagasikara i razanatseheno. Andrasana ny tohin-draharaha.
Fa mitohy ny fifanolana eo amin'ny syndika ny mpiasa ny APMF sy ny tale général rehefa nivory ny syndika androany dia nanamafy ny fangatahana ny amin'ny fialany ny tale général antony hoy izy ireo ny famoatorana ny APMF sy ampaby vola be amina rafitra vahiny namaly kosa rehefa nandray mpanao gazety ny ankilany fa tetikasa no atao miaraka amin'ny gouvernemanta britanika ary maimaim-poana sy miankina feno amin'ny fanapahany Madagasikara ny fanohizana izay tetikasa izay sa Sylvain setra Andrianampo ary Barniaina Denilson tondra ny anjejeny izay. Mitaky ny fialan'ny ny tale général ny APMF ary anendrena tale vavao ny syndicat ny mpiasa nandritra ny fivoriana ny arahan'ireo syndicat sy olo tena miparitra androany. Voalaza fa tsy eken'izy ireo ny fifanarahana ny rosoan'ny tale général ny APMF tamin'ny gouvernemanta britanika dia ny fampidirana ny fanaraha-masony sambo miainga amin'ny zana-bolana. Ny olana hipetraka hoy ny syndicat dia ny sara no aloha amin'ny zana-bolana io. io 25 millions de dollars io sa zany tsy mahay mamaky 25 millions 239 000 dollars io le izy io io no anaty protocole mitazona 6700 bateau hoasinan'izy ny AES zay ho apetraka dia marina fa omena maimaim-poana fa ny abonnement sy ny licence sy ny frais mifanaraka amin'io io ny sarany OPN fanjakana malagasy isan-taona. Nanambara kosa ny tala général ny APMF fa tetikasa andrana io iarahana amin'ny gouvernemanta britanika io baliza ho an'ny sambo majinika misy valonjato anatsara ny fanaraha-maso ny famonjena raha toka misy voina mitranga. Diso ihany koa ny filazana fa 520 tapitrisa dolary isa-taona ny vola aloha amin'io tetikasa io ho iatrany ny tale généraly. Ny makasika an'ilay vola aloha aorina ny ataoko hoe projet dia satria ny données zany miakatra vetrany any amin'ny zana-bolana dia ny hofan'ny fampiakarana an'izay données zay any amin'ny zana-bolana no mety ho aloha ka ao anatin'io ao anatin'le 800 balise zany dia 56 600 dollars eo annuel no aloha fa tsy 25 millions de dollars. Fantatra fa mivaky roa ihany koa ny syndicat nisy tamin'ireo mpikambana no nilaza fa arahina tombontsoa manokana fitakian'ny syndicat. Izany hoe tokony tsy afaka hitondra teny membre syndicat intsony Monsieur Souza milaza fa président syndicat. Raha ao amin'ny fitakiana dia efa nisy nandritry ny herinandro izay fivorian'ny mpitantana rehetra tatao amin'ny APMF izay andrafitra vahaolana dia esy hamany olana izany hoe tokony vaovà ao anatin'iny ny olana izay efa misy résolution raisina moa izany nefa mbola toy ihany le zavatra. Mbola tsy misy ny fitokonana ary mizotra amin'ny asaka sy andavany ny asa ao amin'ny APMF. Vaovao mahakasika ny fifandraisany Madagasikara amin'ny anivelany dia mamarana ny efataona nesanjy teto Madagasikara ny mahasoivo ny vondrona Europeanina ary nanao ny tombana ny fiara-miasa amin'ny firenena malagasy sy ny asa vitany izy omaly manoloana ny mpanao gazety tombana samiabo na dia mbola misy azy ireo ezaka samihafa mbola mila tratrarin'ny firenena indrindra fa amin'ny lafiny ara-toekarena raha ny fanazavany nateraka otomavo. Tamin'ny taona 2024 no nandray ny asan'ny mahamaso vondrona Europeanina azy eto Madagasikara i Giovanni Di Girolamo. Fiara-miasa nisy vokatra ary tombana samiabo raha fitinina ny tomban'ny asa vitany teto amintsika na dia mbola misy azy ireo ezaka maro mbola tsy maintsy atao sy trantrarina amin'ny lafiny samihafa eto amintsika indrindra ny lafiny ara-toekarena raha nambarany.
eo amin'izay vokatra izay no resahany manokana ny mahakasika ny fanatanterahana tsy hankantona andritran'izay efa taona izay ny fifampiresahana ara-politika teo amin'ny vondrona eropeana sy ny fanjakana malagasy izay nitarihan'ny filohan'ny repoblika sy ny prime ministre ary notrony ireo campagne au niveau ny gouvernement. Fiorana nahafahana anjery ny fandarana asa ho fanampinan'ny firenena fa eo ihany koa ny fanatsarana ny fiara-miasa eo amin'ny rotonto. Teo ihany koa ny mahakasika ny fanomboana ireo karazana tetika asa samihafa izay tanterahan'ny vondrona eropeana eto Madagasikara izay tsy natomboka raha tsy tao anatin'ny efa taona izay. No mariny mahasovoan'ny vondrona eropeana ohatra ny mahakasika ny fanomboana ny asa fanamboarana lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo sy ny lalam-pirenena fahaenina izay vatsian'izy ireo vola ary efa manomboka ny asa amin'izao fotoana izao. Eo ihany koa ny fanamboarana ny rocade ny arivo izay tohana avy amin'ny vondrona eropeana. Anisan'ireo nanampibetsaka ny Madagasikara tamin'ny fiatrainan'ny krizy samihafa misy maneran-tany toy ny Covid sy ny fiatraikan'ny loza voajanahary eto Madagasikara ihany koa ny vondrona eropeana na tamin'ny lafiny fanampiana arabola ny fandefasana ireo palatsaka ny sitrapo sy mpamonjy voana vahiny anampy ireo vahoaka eny fotony anarana ny simba tamin'ny tapany atsimo atsinanany nosiny fa eo ihany koa ny fanampiana ny mponina tratran'ny tsy fanjadin-tsakafo any atsimo. No mariny Giovanni Di Girolamo ihany koa fa raha mbola ilain'ny Madagasikara ny sy ny fanaraha-maso ny fividianana avy amin'ny vondrona eropeana tahaka ny tamin'ny taona 2024 dia tokony manao fangatana ny fanjakana malagasy fa ihany koa mila ampiarina ireo karazana sosikevitra izay narosi ny iraky ny vondrona eropeana izay tonga nanara-maso ny mikasika ny fampiarana izany tamin'ity taona ity. Misy ihany koa anefa ny asa izay nambaran'ny Masevo fa tsy mbola nahitam-boka dia ny mahakasika ny fanarahan'ny Madagasikara sy ny vondrona eropeana amin'ny sehatry ny Zono izay tsy mbola nahitana marimaritra iraisana hatramin'ny androany. Efa impito no ny fampiresaka ny rotonta saingy tsy mbola tonga amin'ny fifanarahana hoy izy. Manantena nefa izy ny ahitana marimaritra iraisana mahakasika io fanarahana amin'ny sehatry ny Zono io afaka volana vitsy. Etsy ankilany anisan'ny sosikevitra nomen'ny Masevo ihany koa ny mahakasika ny resaka fampiasam-bola eto Madagasikara. Tsy mbola mipetraka mazava ny tontolon'ny fampiasam-bola eto Madagasikara hoy izy ary mbola mila jerena manokana ny mahakasika izany satria anisan'ny sehatra iray mitondra mankany amin'ny fampandrosoana ny fitariana mpamatsy vola na avy eto an-toerany na avy any ivelany. Etsy ankilany efa maro toerany Madagasikara amin'ny lafiny ara-politika ka tsy tokony hiverina amin'ireo krizy efa nisy teo aloha ho hiatrany mahasovoan'ny vondrona eropeana satria ireo krizy ireo no anisan'ny mampiemitra ny fampandrosoana ilaina noho izany ny fanohizana ny fametrahana fitoniana ara-politika eto amin'ny firenena. Ramatoa antsoina hoe Isabelle Delattre no isolo-toerana ny Giovanni Di Girolamo arandran'ny asa na mahasovo vaovao ny vondrona eropeana azy eto Madagasikara amin'ny fiandohan'ny volana septambra ho avy izao. Kavinomby elektronika maherin'ny 4 sy iray alina no apetraka amin'ireo omby any Taolagnaro sy Amboasary Atsimo hatramin'ny volana Desambra 2024 araky ny tanjon'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ny sedra olana ny firosony ny fametrahana ny kavinomby noho ny tsy fahalalana na koa ny fisalasalana ireo tantsaka midina ifotsiny mamaha izany olana izany ny ministera amin'ny alalan'ny tale general ny fiompiana ny fainganana ny fametahana ireo kavinomby anaraha maso ireo biby fiompy na ny litsa no tanjona. Judicael Randrenirina. Afanganana ny fametrahana ny kavinomby elektronika aty amin'ny tapany atsimony nosy ka nidina taty Amboasary sy Taolagnaro ny tale general ny fiompiana sy ireo mpiara-miasa taminy ny eo tamin'ireo mpiantsehatra ny sady nanentana sy nanazava ny litsa ho an'ireo mpiompi. Naomy zany ho an'ny teto amin'ny commune Pasinapona district ny Taolagnaro ohatra. Resy lahatra tamin'ilay fandresen-dahatra angamba ry zareo satria betsaka be mihitsy ny tonga. Fokontany fito no nanaovana hetsika nametrahana kavinomby teto. Isan'ny nanala ny tahotra izy ireo ka namparisika azy ny fiarovana amin'ny alatra omby. Tena afapo tanteraka zany zahay tsy misy ahiahy teo amin'ny fametrahana an'io satria zahay atika dia tena agnatin'ny fangorohoroana amin'ny halatromby ary agnisan'ny mba mivarotra ny aomby eo avao koa zany. Tena ilaina hampandroso ny asa ary andresen-dahatra ireo mpiompy ny fanatonana azy ireo toy izao hoy ny solotena ny lehibe ny filovan'ny Taolagnaro teto amin'ny atrikasan'ny iarahana satria maro ireo mpiompy no mbola diso hevitra momba azy ity ka ilana hitondrana fampahafantarana misimisy kokoa hatrany. Eny anivon'ny commune zany no tena hitako hoe tena tsara ho hamafisina dia ny tena hoe ny fidinana ifotony koa amin'ireo mpiomby ireo sy ny fitsidiana ny valan'omby tsirairay dia amin'izay resaka fanentana zay satria maro ireo siosion-dresaka zany izay mampisalasala n'ireo mpiompy mahatonga ny zareo mihemotra tsy miroso amin'ilay fametahana n'ilay kavina elektronika.
Kavonomby 4 sy ray alina mahery nefa nitanjona apetaka manerina ny taolany aro sy amboasary hatramin'ny faran'ity taona ity ka ny 790 no antolany aro ary ny 770 mahery ao amboasary ary tsy maintsy hotratrariny izany ka antony hanamafisana ny ezaka ho an'ny ministera. Rariny raha ohatra misy fanontaniana maro apetraka ireo mpahazo tombotsoa sy ireo mpisehatra rehetra ao anatin'izany izay antony mety mahatonga an'izay fiadanan'ny fandrosoana fanatraran'ny tanjona amin'ny fampandehanana n'ilay tetikasa izay. Tsy miraviravitana nefa ministera fa tsy maintsy miezaka mitady ny vahaolana satria iaraha malala fa betsaka ny tombotsoa ho azon'ireo mpiompy. Ny tetikasa litsa no fomba mahomby indrindra na raha maso ireo biby fiompy izay mipetraka eto Madagasikara ankehitriny. Hita anatin'ny kavonomby elektrônika izay apetaka ary tsy azo anaovana osoka ireo ankevitra rehetra momba ny omby iray na ny ara-pahasalamana na ny fiaviany na ny tompony. Mitohy araka izany ny fidinina ifotony ampitana ireo fahalalana tokony ho ain'ireo mpiompy mba iarovana ny sehampiariana omby. Mbola eo amin'izay vaovao ny toe-karena izay hatrany dia mahery ny $1 miliara ny fifanankalozana nisy teo amin'ny Madagasikara sy Chine teo amin'ny resaka ara-barotra tao anatin'ny enim-bolana voalohany ho an'ity taona 2024 ity. Nahitana fiakarana mahery ny 800 izany raha oharina tamin'ny taondasa mbola vonona hatrany i Chine iara-iasa Madagasikara ary manantena ny fanohanana Madagasikara eo anatrihan'ny krizin'ny Chine sy États-Unis manoloana ny Taiwan. Ruth Christelle Rakotomalala sy Yves Chanel. Lamba sy akanjo, fitaovana mekanika sy elektrika, vary, fitaovana fanamboarana trano sy fanafody. Ireo matetika no entana avy any Chine tonga eto Madagasikara. Ho an'ny enim-bolana voalohany ity taon'ity, mahatratra $20 sy $900 ny vola niditra tamin'ny Madagasikara tamin'izay resaka fampidirana entana avy any Chine izay, raha toka $320 sy $210 miliara izany tamin'ny taona 2024. Vatsoa, nikel, titane ary karazana hazan-dranomasina kosa no ahondrantsika ny Chine ka nahatratra $270 sy $300 izany ho an'izay enim-bolana voalohany izay ihany, raha $720 sy $700 ny taona 2024. Efa mahery ny 50 taona no nisy izay fifandraisan'ny Chine sy Madagasikara izay, ary Chine ny firenena fahatelo mpandray ny entana avy eto Madagasikara. Ankoatra ny varotra dia tetikasa valo hafa ihany koa no isiany fiaraha-miasa eo amin'ny gouvernemanta sinoa sy ny firenena malagasy. Mbola vonona hatrany ara-iasa Madagasikara i Chine raha nambarany masoivo ny androany teny vato ary manantena ny fanohanan'ny Madagasikara azy manoloana ny krizy eo amin'ny Chine sy États-Unis mahakasika ny fahaleovan-tenan'ny Taiwan. Tafiditra anatin'ny faritanin'ny Chine ny Taiwan hoy izy ka tsy tokony aleo teny izany fa tokony hivondrona iaraka aminy. Tsy aivina fa tsy nakasitraka fandalovan'ny Nancy Pelosi, filohan'ny Chambre des représentants américaine tao Taiwan ny 2 aogositra lasa teo ny Chine ka naneho ny tanjany tamin'ny fametrahana tafika manodidina ny abakabaka Taiwan. Marina ihany koa fa efa intelo no nisy fifandonana teo amin'ny États-Unis sy Chine mahakasika ny Taiwan. Voalohany tamin'izany tamin'ny taona 450 sy 550, ny faharoa tamin'ny 750, ny fahatelo ny taona 550 sy 750 dia izao indray ny fahaefatra. Fatafiditra kosa eo amin'ny tapany faharoa amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito ankehitriny fitondram-panjakana taorian'ny fahavitan'ny lalana miainga avy ao Antsirabe mankany Ambositra dia Miroso amin'ny fanamboaran-dalana miazo ny renivohitry vakina karatra ankehitriny ny ministera tompona andraikitra. Ankoatra ny fanamboarana ankapobeny dia atevenina ny tara amin'ny lalam-pirenena iny mba ampinara-penitra sy aharitra ary azaka ireo fiara vaventy mifamezivezy. Asy-panamboarana ihany koa ireo lalana tena ratsy ary toy amin'ny lalam-pirenena fa 430 izany. Manomboka ny asa ary nidina ifotony ny jery ny fandrosin'izany asa izany ny ministry ny asa vaventy. Fanadiadiny Jameson Randrenarimanana, Viva Antsirabe. Tsy mahatanty ny vesatry ny fiaravaventy mivezivezy ny akamaroany lalam-pirenena eto Madagasikara satria zara raha misy ray faingo 5 cm ny atevin'ny tara ka nisan'izany lalam-pirenena fahafito. Ampahany betsaka amin'ity lalana ity araka izany no simba. Manomboka ny fanarenana ankehitriny ary hatevenina ny tara mba hanara-penitra sy haharitra ny fotodrafitrasa.
lalana amin'ny 20 kilometatra hiditra ny tanàna Antsirabe no sy mpanamboarana sy avoazina amin'izany. Nidina ifotony jery fandrosin'ny ny asa omaly ny ministry ny asa vaventy. Tanjonsika dia tsotra rehefa manamboatra tsika dia manamboatra amin'ny mifanaraka amin'ny fenitra sy izay ampatanjaka an'izay lalana zay. Raha ny hitantsika eto dia lalana zay ho ataontsika ary enrobé mahatratratra any amin'ny 5 na 9 sentimetatra ny atevin'ny lalana zay ho ataontsika eto ary zay ataontsika rehetrarehetra amin'izay 20 kilometatra zay dia atao mifanaraka amin'ny fenitra sy atao zay ahafahantsika zany mitazona azy amin'ny taona maro mahatratran'izay toe-piainan'izay fanamboarana zay. Tsy janona ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito ho iatrano ministra fa hitoy amin'ny fanarenana ireo lalana tena ratsy. Mifanindran-dalana amin'izany ny lalam-pirenena fa 430 hatevenina taka izany koa ireo lalana mbola azo ampiasaina. Vina ministera moa ny tsy hisian'ny lavadavaka intsony amin'ny lalam-pirenena maro eto Madagasikara amin'ny volana Jolay 2024. Nametraka paikady isorohana ny lozam-pifamoivoizana amin'ny lalam-pirenena vao vita ny ministera ny asa vaventy ho fanatanterahana ny drafitr'asa natolona nandritry ny filan-kevitry ny ministra farany teo. Izany dia iarahany miasa amin'ny ministera maro ampiarina amin'ireo lalam-pirenena vao asy mpanamboarana ihany koa izany tetikady izany. Fanadihadiny Vivahany Tsirabe Atrany. Nandritra ny filan-kevitry ny ministra ny alarobia teo dia nanolotra drafitr'asam-bava hisorohana ny lozam-pifamoivoizana mateti-pitranga amin'ny lalam-pirenena vao vita ny ministera ny asa vaventy. Ho fanatanterahana izany dia misy ny paikady napetrany. Ohatra ny lalam-pirenena fa 470, lalam-pirenena fa 5 mampitohy eny Ambilobe sy Voemara dia tsy maintsy ho asiantsika casseur de vitesse aloha voalohany indrindra ny miditra sy mivoaka ny tanàna rehetrarehetra. Ary ho ampiarina zay amin'ireo lalam-pirenena rehetrarehetra zay ho asiantsika fanavaozana, ho ampitomboana ny resaka serasera, fampianarana ny mpampiasa lalana amin'ny fitandremana, amin'ny fandehanana indrindrandrindra ny hafainganam-pandeha amin'ireny lalana reny mba hampienanana zay lozam-piarakodia zay ary hiditra hatrany amin'ny fampiarana ny lalàna satria ny antony lehibe nametrahana ny fampahafantarana ambava natao ministera ny asa vaventy teny anivon'ny filan-kevitry ministra dia mba ampandraisana andraikitra n'ireo ministera zay voakasiky ny resaka lalana. Tafiditra amin'izao fisorohana ny lozam-pifamoivoizana izao moa ny ministeran'ny fitaterana, ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ary ny sekretera-panjakana miadidina zandarmaria-pirenena ho fanarahana sy fampiarana ny lalàna ny fifamoivoizana an-dalambe. Fa anatin'ity filazana manaraka ity kosa no arahantsika ny fiantsonan'ny mponina amin'ny fokontany sy ny komuna voakasiky ny tetikasa fanamboarana pilona ny Jirama. Izany dia ho fanomezam-panazavana momba ny fandaminana amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana izay voakasika ny daty sy ny oran'ny fivoriana isa-pokotany dia efa voalaza amin'ny petadrindrina amin'ny biraopokotany sy ny komuna izay voakasika amin'izany. Ndao arahantsika izay filazan'ny Jirama izay. Antsona ireo mponina voakasiky ny tetikasa fanamboarana pilona Jirama eny amin'ny fokotany Soavimasoandro, komuna Antananarivo, boriboritany Fahadimy, fokotany Ambaravarakazo, Ambodimita, Amboava, Ampandriambehivavy ary Anosibezaivola, komuna Antananarivo, boriboritany Faefatra. Fa isy ny fivoriana atao ao amin'ny birao fokotany manomboka ny alarobia 24 aogositra izao. Anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isa-pokotany dia voalaza eny amin'ny petadrindrina amin'ny birao fokotany sy ny komuna. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 034 02 613 48. Misaotra tompoko. Antsona ireo mponina voakasiky ny tetikasa fanamboarana pilona Jirama eny amin'ny fokotany Amorona sy Anosivavaka ary Avaratetezana, komuna Antananarivo, boriboritany Fahenina,
fa isy fivoriana tao amin'ny braony fokotany manomboka ny alakamisy 2 septambra izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Antsoina ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilone jirama eny amin'ny fokotany Ankazoto, Anosy Mahavelona sy Anosy Zadoandrefana voalohany, commune Antananarivo boriboritany faefatra, fokotany Ivandry, Manjakaray ary Morarano, commune Antananarivo boriboritany fahadimy, fa isy fivoriana tao amin'ny braony fokotany manomboka ny alarobia 1 aogositra izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Antsoina ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilone jirama eny amin'ny fokotany Mahitsy Avaratra, commune Ambodimanjaka, fokotany Ambohiparaky, commune Tosy, fokotany Ambohimandroso, Ambohimarina ary Anjanandrambony, commune Ampavady tokana, fa isy fivoriana tao amin'ny braony fokotany manomboka ny alakamisy 5 aogositra izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Antsoina ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilone jirama eny amin'ny fokotany Atanjona Soavimasoandro, commune Ambavahady tokana, fokotany Ambohibary, Ambohimangidy, Ambohipamonjy, Faliarivo ary Malaza, commune Ampitatafika, fa isy fivoriana tao amin'ny braony fokotany manomboka ny zoma 4 aogositra izay anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Antsoina ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilone jirama eny amin'ny fokotany Ambodivoanjo, Ambohidavenona ary Ambohidimasy, commune Akadimanga, fokotany Andohalafy, Andravako ary Antanimenakely, commune Ankadimanga, fa isy fivoriana tao ao amin'ny braony fokotany manomboka ny alakamisy 7 aogositra izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Antsoina ireo mponina voakasika ny tetikasa fanamboarana pilone jirama eny amin'ny fokotany Vailava, commune Soavina, fokotany Antanandrano, commune Kadikely Lafy, fokotany Ambodivona sy Akorondrano, Andranomahery, commune Antananarivo boriboritany fahatelo, fa isy fivoriana tao ao amin'ny braony fokotany manomboka ny talata 3 aogositra izao anomezam-panazavana momba ny fandaminana ny amin'ny fifindrana sy ny fialana amin'ireo toerana voakasika. Ny daty sy ny ora fivoriana isam-pokotany dia voalaza eny amin'ny peta-drindrina amin'ny braony fokotany sy ny commune. Raha mila fanazavana fanampiny dia antsoy ny cabinet ECR 03402 613 48 misaotra tompoko. Any amin'ny faritra Ambovombe Andry kosa dia tanora sy ankisy miisa
isa 510 no nisitraka ny fampianarana antsoina hoe life skills izay miompana amin'ny fahalalana ankapobeny ilain'ny tanora amin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro sy fiomanana amin'ny hoavy amin'ity taona 2024 ity tao amin'ny distrika Ambovombe faritra Androy miendrika fanentanana ny life skills ary tanora ihany no manao ny fanentanana ka mameno ny fahalalana mety tsy ho azo any an-tsekoly ity hetsika ity nanatrika ny andiany iray tamin'ny life skills tao amin'ny fokontany Akily Mafaitsy tao Ambovombe ny mpanao gazety indray Jerandremaro sy Asina Rafaly-Janary. Ankizy nitsokan-daharana tany an-tsekoly vokatra ny fahasahiranana maro samihafa no betsaka amin'ireto mandray anjara amin'ny life skills ireto fampianarana ireo tanora mba ho afaka miatrika ny fiainana andavanandro izy ity. Dia anisan'ny tanjona zany ny fampianana ny ireo loza na ny herisetra mianjady amin'ny ankizy aty amin'ny faritra Anjoy no tena iopanana ampahafantarana ireo ankizy ireo mahakasika an'izany life skills zany. Dia ny ao amin'ny life skills dia ahitana lohahevitra maromaro 40 lohahevitra. Dia mba halalany sy partana anaovan'ny partage anaovan'ny échange rehefa tonga any amin'ny fiarahamonina misy azy. Tanora avy amin'ny commune miisa 10 ato amin'ny distrika Ambovombe no nisitraka ny life skills nanomboka tamin'ny taona 17 fokotany ray no tsongaina isaky ny commune ka miova isan-taona ny fokotany misitraka izany. Jerena manokana indray ireo tanora tena marefo ka miisa 50 izy ireo no misitraka ny life skills. Tena nanampy sy nahafantarana zavatra maro ny fanatrehana ny life skills hoy ireo tanora. Tiany haiko tamin'ny life skills nahay ny atsika ty fiaignako raha nahay ny fihetseham-poko le nahay zao herisetra zao le nahay mifehy ty fiaignako tsy ny haiko an-dakilasy agny fa amin'ny life skills ato nahaizako azy mahafinaritra sady tiako zay ankizy rehetra hanao azy. Mahafantatry ny atao hoe herisetra le ty famaritagna azy le misy karaza 5 ty atao hoe herisetra: herisetra ara-nofo, herisetra ara-batana, herisetra ara-tsaina, herisetra tsy firarahana, herisetra fanararaotana. Na eo azy ty hetsika izay tsy salasalana no milaza fa ahitam-bokany ity dia nanambara kosa ny mpanentana fa mila ho ampitomboana ny fanentanana momba ny fiarovana ny tanora tsy roso aloha loatra amin'ny fanambadiana ary ny fisorohana ny vohoka aloha loatra. Tena mbo agnaty ity atoy ary tena le mbo maro ty be voka aloha ty fahavalo amby 10 taogno. Le zay zany hoe tsy mety le tena mila fagnentanana bebe kokoa na amin'ny ty faritra Anjoy atoy. Fa le tena mbo maro ty ankizy nje mbo mianatsy le tena famirona agnaty zay filalaovagna fitiavagna izay ao. Fiaraha-miasan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny UNICEF no nahafahana namolavola ny life skills ary heverina fa haparitaka manerana ny nosy amin'ireo toerana misy tanora marefo izao hetsika izao. Vaovao mahakasika ny finoana kosa dia manoloana ny korotana izay niseho tao amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ankorondrano ny alahady lasa teo ka naharatrana mpino maromaro dia nilaza ireo mpitondra fivavahana sendranay androany fa raha tsy iainana ny fampianarana ny tontolo ampanahy dia misy ny korontana toy ireny mampiena ny mpino ny toe-javatra toy ireny sady manala baraka ny anaran'Andriamanitra sy ny fiangonana raha ny fanazavana hatrany. Fanadiadiana eo amin'ny sary ny anjara Rajaonarivelo. Ara-panahy izay ny voalaza mitondra fivavahana raha nyresaka mikasika ny korontana niseho ny alahady lasa teo teny amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ankorondrano. Fitiavana sy fifandeferana no fototra hoy ny pastera Ertindra Randriarimalala. Raha vao tsy aina ny baiboly ohatra fandeferana, fitiavana, fanetretena zany zao resaka baiboly daholo zany fa tsy lalàna zany ny resaka fitiavana namana mihoatra noho ny tena, manao ny namana mihoatra noho ny tena ao anaty fiangonana zany no tokony hotorena. Ka raha vao io zany no tsy iainana dia tsy maintsy mifarana amin'ny korotana fa ny fiangonana tsy voafihana rafitra zany fotsiny fa tena resaka fampianarana
sy tontolo ara-pana oatra zany toy ny fiarahamonina rehetra tsy laozana tsy fifankazahoana ihany koa ny any am-piangonana saingy mila mahay mifehy izany raha ny fanazavana na izany aza efa lasa lavitra ny raharaha satria tonga hatramin'ny fifampikasihan-tanana eo amin'ny sampino sy ny fitondrana ny raharaha eny anivon'ny fitsarana sady manala baraka amin'ny fiangonana izany hoy ny pastera Flavien Andriantsoa no mampiempotra ihany koa ny olona ivelan'ny fiangonana tsy hiditra ao anatiny. misy zavatra ko madinidinika foana any fa ny zava-dehibe dia ny hoe ahoana ny ahaizana mifeha an'ilay situation mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra hoe ahoana ny mahatonga an'ilay korontana dia zavatra azadino ane ten'Andriamanitra milaza hoe rehefa mivorona zanak'Andriamanitra dia akoho satana ka satana zany tafiditra ao izy dia miezaka manao ny asany izy ka raha ohatra zany tsika tsy miambina zay efa mpitandre amin'ny tompo foana tokony hiambina raha vao misy tsy miambina ao dia latsaka ao anatin'ireny zavatra ireny foana raha hoe resaka fikasihan-tana kosa aloha everiko fa somary efa lasa lavitra ny hoe fikasihan-tana sy ny hoe raha misy korontana anaty fiangonana dia tonga hatrany amin'ny hoe mifampitory any fitsarana sy ny tahaka izany satria Paoly apôstôly dia nampianatra mihitsy hoe tsy misy olon-kendry tsony ve eo aminareo no dia manaiko tsara izao tontolo izao ianareo zany zany zavatra efa mamenatra eo anivon'ny fiangonana satria araka ny tenin'ny Paoly amin'ny Romanina hoe lasa hoe rehefa ny fiangonana ny korontana dia lasa fitenenana ratsy anaran'Andriamanitra izy ka na ny olona ao anatin'ny fiangonana mikorontana hoy izy Baiboly hoe aoka tsy hisy faka-mangidy mitsimoka ka ho voalotony maro ny ao anatiny efa lasa voalotony zay faka-mangidy mitsimoka zay ny any velany tsy te hiditra ary fantatsika tsara fa aingana be nge ny fitsaran'izao tontolo izao ny fiangonana zany ve nareo no mpivavaka zay zany tena problema goavana be zay tokony sorohan'ny fiangonana raha mbola azo atao foana. Nilaza ny mpitondra fivavahana fa raha ny toe-javatra nisy tamin'ny alady lasa teo ireny teny amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy Akorondrano dia tokony handray fepetra ny fanjakana mba tsy hitara ny toetra raha itsony izay ahina hiafara amin'ny fifamonoana mety hamoizanaina. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena dia tsy ho atao etsy amin'ny kianja Barea Mahamasina indray ilay lalao fitsapana iaona ny ekipan'ny CFFA Andoharany Foot sy ny Barea hiatrika ny fifanitsanan'ny CHAN fa ho afindra eny amin'ny kianja Ambohidratrimo araka ny fanazavana nentin'ny kluba CFFA Androany. Izao lalao izao moa dia entina ho fanomanantena ny ekipa rotonta izay samy hiatrika ny lalao afrikanina amin'ny fiandohan'ny volana septambra ho avy io. Ny kianja Barea Mahamasina izay ilana fahazarana tanteraka amin'ny lalao eo aminy kanefa izao tsy afaka anaovan'ireto ekipa roa ireto ny lalao ara-piralahiana izao mba ho fanomanana. Anjara Ratsoanarivelo, Setra Randrianasy. CFFA Andoharany Foot solitena malagasy hiatrika ny fidihan-tombon-dakan'ny Afrika ho an'ny isa-tarika na ny Champions League afrikanina izany. Ny 12 septambra izao ity ekipa tombon-dakan'ny Madagasikara ity ampiatrano an'ny ekipan'ny Royal Leopard avy any Swaziland eo amin'ny lalao mandroso ny fiodinana voalohany amin'izay Champions League aty Afrika izay. Ny Barea ny Madagasikara tsy ahitana ireo mpilalao mila ravinahitra dia ifampikiatroka amin'ny Botswana eo amin'ny fiodinana faharoa ny fifanitsanana ny sanina 13 lalao mandroso atao any Botswana ny 17 aogositra ho avy izao ary ny 2 septambra ny lalao miverina ho atao eto amintsika. Ny kianja Barea no samy anaovana ny lalao eto amintsika ho an'ireto ekipa roa ireto ary mila fanazarana tanteraka ny milalao eo amin'ity kianja ity ka izay no saika anaovana ny lalao fitsapana eo amin'ireto ekipa roa ireto ny alahady ho avy izao. Misy zavatra somary mampalahelo ihany satria ohatrany lasa ny CFFA ekipa hosolitenan'ny Madagasikara ho any Afrika, ny Barea isolitenan'ny Madagasikara ihany koa ho any Afrika hiady an'izany ianao an'izany sanina zany zava-dehibe daholo zany amin'ny resaka baolina kitra eto amin'ny firenena. Ny zava-misy tiako no manazava satria tsy maintsy azavaiko le izy hoe nangataka ny kianjan'ny Barea mba hanaovana zay match amical farany zay ho an'ny Barea zany satria ilalao izy amin'ny herinandro ambony io dia hoe anao atao entretien ny kianja dikan'izay efa nanaika ihany ny tompona andraikitra tamin'ny voalohany matoa nandeha ny pub isan-karazany fa taty amin'ny ora farany zany dia hoe atao entretien indray ny kianja tsy fanomezantsiny zany fa samy manany zava-dehibe any angamba ny mpitatana fa ho an'ny izay mpitatana baolina kitra aloha mampalahelo ihany satria miezaka ny mikarakara mafy sy miomana fantatra hiaro ny voninahitra Madagasikara ny zavatra ohatran'izany zavatra mitranga.
noho izay antony izay dia nikanjana ambodratrimo indray no anaovana ny lalao fitsapana eo amin'ny CFFA Andoran Foot sy ny Barea San. Afaka hojeren'ny petit baolina kitra rehetra izany lalao izany, iainana sahady ny fifaninanana afrikanina miandry ireto ekipa roa ireto. Fa dia navadika eny amin'ny kanjana ambodratrimo ny lalao ny Barea sy ny CFFA amin'ny alahady amin'ny roa sasany ihany zany eny amin'ny kanjana ambodratrimo zay eny mba nanana fahefana angamba dia eny no ataony lalao afahana miomana. Io na inona mitranga tsy maintsy miomana foana ny ekipa rehefa tiany baolina kitra. Zay zany ny zavatra atao ka endrika iray tena fanomanana goavana ho an'ny ekipa rotota io amin'ny alahady io. Ny zava-misy moa zany ny zoeran'ny CFFA ny lalao aty aminy fa ny zoeran'ny LGK ndray zany no milalao mandravitra ny any amin'ny Barea. Ohatra match tena match rehetra mihitsy afahana mandrefy ihany koa hoe atraiza zay ny fanomanana natao ho an'ny hatramin'ny alahady zany. Dia zay ny anetanako atsika mpijery ihany koa raha ao ny fanohanana tsy amin'le andro n'le match zay ny fanohanana fa amin'izao dia efa afaka tonga isika rehetra mijery sa makafiany mialoha an'izany lalao zany. Mifameno tsara ny fanomanana ho an'ireto ekipa roa hiatrika lalao afrikanina ireto satria dia ahitana mpilalao 5 ny CFFA Andoran Foot no mandrafitra ny ekipa pirenen'ny Barea San. Fa jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro miisa 7 no aparitaka manerana ny renivohitra Toliara faritra atsimo andrefana tafiditra anatin'ny asa fiomanana amin'ny fandraisany Toliara ny fifaninanana ara-panatanjahantena AZF sy ny Savatsy no sady amerenana ny aingon'ny tanàna sy ny fanatsarana ny fandriam-pahalemana raha ny fanazavana androany no natolotra ny ben'ny tanàna ny Toliara ireto jiro ireto. Andriniana Martina eo amin'ny sary ny Kevin Ravony Arson. I Toliara no andray ny fifananana ara-panatanjahantena AZF amin'ny ity taona ity izay ataony 20 Aogositra ka hatramin'ny 4 ny volana Septambra izao. Eto ihany koa no anaovana ny Savatsy Havezo Mitandily 20 sy 20. Manoloana izany iatoany Jirama sy ny ministeran'ny Angovo sy ny Akoranafo ny hazavana eto Toliara. Androany jiro kobra mandeha amin'ny herin'ny masoandro miisa 7 no aparitaka manerana ny fokontany 10 eto Toliara. Efa nanompomaly moa ny fametahana ny jiro ireo any amin'ireo site anaovana savatsy sy eo amin'ireo tanàna zay handray ny ireo vahiny avy any aparitany ireo mpiasa-panjakana zay handray anjara amin'ny AZF. Na dia eo ihany koa zany tsy maintsy atao ihany koa ireo lalana, tsy maintsy atao mazava ihany koa ireo lalana zay famezivezeny ireo mpanjainjara amin'ny resaka fifaninanana ara-panatanjahantena. Ny Jirama sy ny ekipan'ny ministeran'ny Angovo sy ny Akoranafo no miara-misalama ny fametrahany ireto jiro ireto fananana iombonana ny foto-drafitrasa tahaka itony ka ny antsoiny tompon'andraikitra ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena rehetra eto Toliara. Tsisy atao zanakalafa ny eto Madagasikara toy ny nataonay tamin'ny Somaro ihany koa sy ny Afrobasket. Afatra ho an'ny Toliara ny tanàna nandalovanay zao. Afatra ho antsika ataoko fa samy nahita antsika tamin'ny tambazotra serasera fa misy manao alabotsy reny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro reny. Dia anaovana antsoavo an'ny vahoaka Toliara ho antsika rehetra zay mahatratra manimba ny reny fananam-bahoaka reny na mangalatra reny fananam-bahoaka reny mba sambotra azy reny mitondra azy any amin'ny manam-pahefana satria volanao volantsika no ny vidianan'izy azy reny. Itoy ho an'ny Belalanda, Befandrina Atsimo, Imanja ary Morondava ny fitsinjarany ireto jiro manazava ny tanàna tetikasa anatin'ny fanomezana hazavana ho an'ny Daolobe izay velirano faharoa ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina raha ny fanazavana. Hiatrika ny prême de présentation ireo mpifaninana anatin'ny F5 Rapitso Sabotsy amin'ny fotoana io ihany koa no ampisehoana voalohany ireo 20 mirahavavy mpifaninana ny solontenany avy eto Antananarivo sy ny avy any amin'ny faritra sy miavaka no ampanantenain'izy ireo amin'ity fifaninanana izay sampany nisy teto amintsika ity. Fanampanazavana.
nanomboka androany zany a tamin'ity zoma ty nanaovana ny répétition générale zay famerenana farany rahana tamin'ireo mpifaninana roapolo mirahavavy a izay hiatrika ny fifananana F5 ho amin'ny rapitso prem nafotaka dia nafotaka ary tena nafanadina fana ny répétition générale androany satria niona tamin'ny coach fidy ary voasambany ihany koa be dia be ireo ankizy ny akatsehatra voalohany a tamin'izay hoe sehatra ny fifananana toy izao izay a misy dia misy ihany koa ny hira maro samihafa dia ho amin'ny rapitso zany a ny fotoanantsika rehetra amin'ny 6 ora alina ny prème de présentation iarana amin'ireo ankizy roapolo mirahavavy ireo satria mivaly ho amin'ny rapitso ny fanontaniantsika tanatin'ny la quotidienne maromaro tsika anaraka ny sombitsombiny dia ny ireo ekipa tanatin'izay andro maromaro tanatin'ny fifanterana izay dia ho hitantsika rapitso hoe iza avy ny solotenan'ny Diego, solotenan'ny Mahajanga, solotenan'ny Fianaratsoa, solotenan'ny Tsirabe, solotenan'ny Fianaratsoa, solotenan'ny eto Antananarivo, Toliara amin'izay fifantenana ny F5 izay. Ny show amin'ny rapitso tehiteny hoe surprise nefa nomeny tsirony hoe fety be seho mahafinaritra ary mbola tsy fahita raha hoe ampitana fifanana efa nisy eto Madagasikara zany hoe F5 moa zavatra vaovao eto Madagasikara izy io tena hiavaka anatin'ny ora maromaro satria ho hitantsika ao ny fahaizan'ireo ankizy zany hoe ny sehatra aloha tena miavaka zay aloha ny zavatra vaovao voalohany eo ihany koa ny mozika maro samihafa satria efa misy mpitendry be dia be miaraka mandrafitra ny feto amin'io amin'ny rapitso io dia ny fotoana zany ankoatran'izay ataontsika surprise mahafinaritra be ho antsika mpakafisy mpanaraka amin'ny fahitalavitra viva. Fanadihadiana mombana zazavavy kely 12 taona miangaly ny hosodoko no arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity efa sokajiana ho matianina ny zazavavy na dia vao 12 taona monja azy ary tsy mena mita amin'ny hafa ny asa tanana izay vitany. Rato Ramananjatofo sy Njara Randriantsoa tondra ny andindiny izay. Izy no rahalahy Sandinara 12 taona ny zazavavy ary miangaly ny resaka hosodoko. Hatramin'ny fahakeliny izy no tia sary sy tia mamorona. Ny taona 17 no nanombohany niditra tamin'ny ivitoerana manokana ahitana fampianarana hosodoko. Efa hatramin'ny mbola kely any no tia manao sary fa nanao hosodoko aho tamin'ny heritaona dia efa nanao sary ohatrany efa niezaka nanao sary foana hatramin'ny mbola kely dia hatramin'izay ihany tamin'ny 2017 nanomboka nianatra. Ny zavaboary sy ny natiora no aingam-panahy entiny mamoaka ny kanto amin'ity asa tanana ity. Mamoaka sarina zavatra tiako, ny natiora, ny biby dia ny voninkazo ireny no tena tiako, ny paysage koa no tena tiako dia izay no tena vitako mamoaka an'ilay izy amin'ny tableau. Izay no tena haiko manao avoakako amin'ilay sary. Na somary manano sarotra aza ny fampianarana hosodoko ireo ankizy madinika dia nanamora ny fampianarana ny Dinara ny talenta efa tao anatiny hoy ny mpampianatra hosodoko. Fa ny talenta moa dia eo amin'ilay mandoko no any vao mila talenta satria le izay mpampianatra tsy afaka manoro ny loko anay fa lokon'ilay ankizy no amboarina. Rehefa misy loko tiany zany dia iny no anjaranay no mamola vola azy amin'ny loko karazan-doko afahana miady amin'ny loko iny zany ohatran'ny hoe fameno amin'ny loko iny zany. Izay no. Efa sokajiana ho matianina eo amin'ny sehatra ny hosodoko i Dinara raha jerena ny asa tanana vitany hoy ny filoha lefitry ny Akademia Malagasy. Ny fanaovana zavakanto tahaka an'izao dia mampivelatra ny zaza eo amin'ny fanabeazana ary raha misy fahabangana lehibe amin'ny tontolo ny fanabeazana eto amintsika amin'izao fotoana izao dia tsy fisian'ny endrika fampianarana zavakanto tahaka an'izay eo amin'ny sehatra ankapobeny amin'ny fanabeazana eto Madagasikara. Zavatra nisy tany aloha zany ary mahatonga ny olona tamin'ny firenena samihafa manana toe-tsaina mamorona ary ny firenena mamorona ny mponina ao aminy dia aingam-pandroso satria mitondra zavatra vaovao mandrakariva fa raha mijanona eo amin'ny alatahaka dia faralahy ny mandrakariva. Mba maniry aho ny hoe ho avy ny fotoana mba ho anisan'ny firenena hamiratra tahaka izany koa ny firenentsika ary satria misy ny zaza tena hipetrahany fanantenana tahaka ny Dinara.
anohiatrany ny fiangaliana ny osodoko idinara raha ny nambarany ary efa misy ny fandrindrana ny fotoana amin'ny fanaovana osodoko sy ny fianarana. Classe de 6e dia efa zatra manao zavatra betsabetsaka ihany a dia tsy maintsy ahitana fotoana foana anaovana an'ilay sary osodoko dia une fois par semaine no manao dia raha ohatra efa haiko ilay teknika dia mety vita haingaikaingana ihany ilay sary dia raha ohatra hoe mbola elaela ilay izy dia une fois par semaine no manao sy manohy an'ilay sary osodoko. Misy ny fampiratiana ny osodoko vita ny dinara tetsy amin'ny cercle germano malagasy ary omaly ariva moa no nanomboana an'izany. Dia iny ihany koa no mamarana ny tapany voalohany tamin'izao fampahalalam-baovao izao toy ny mahazatra dia ny vaovao paritra no arahantsika anatin'ny tapany faharoa. Rose Christelle Rakotomalala kosa niaraka aminao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tsy misy ny fampandrosoana tsy misy ny fampandrosoana vanina raha tsy misy ny fandriam-pahalemana ka noho izany dia nanolotra motocross efatra ao ampitandro filaminana ny filoha lefitry ny antenimera-pirenena aty amin'ny faritany Atsiranana ka ny roa an'ny polisy ao amin'ny FIP ary ny roa ambiny kosa ho an'ny zandarmaria pirenena entina anatevenana ny fitaovana eo am-pelatanan'izy ireo izay entina miasa andavanandro. Ity zany no zavatra azonay député satria miara-miasa risika ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana miara-miasa amin'ireto polisy zandary reto izay solombavam-bahoaka ka reto fitaovana reto zany monsieur le ministre dia atolotra amin'ny fofeny fitiavana ka tamin'ny volan'ny député volan'ny siady no nividianana ireto milina mandeha pneu anankiroa ireo ka nanolorana izy ity koa zany ho an'ny vahoaka n'Antsiranana. Misaotra anao monsieur le ministre amin'ny fanotronana satria miara-miasa antsika ny anadà ary mamerina fotsiny zaminao hoe miasa ireo olona ireo. Velirary voalohany filohan'ny repoblika mikasika ny fandriam-pahalemana ary ny fanatanterahana dia tsy vita amin'ny fanjakana irery fa samy tompona andraikitra ny rehetra. Mbola maro ireo fokontany na komuna saro-dalana ka tsy afaky ny fiara ka ny fahazona ireto moto ireto dia anampy betsaka amin'ny fanatanterahana ny asa vonjy-taitra. Nataonao tamin'ny zavatra fa ny siady fa ny fahalalanao fa manana politika goavana ndraiky filoham-pirenena amin'ny fametrahana zany fandriam-pahalemana maharitra eraky Madagasikara ary isan'izany manokana efa mifatotiana izay misy an'ireo vahoaka na mifitobisana taminao dia natolotra ao anay mpitandro ny filaminana reto fitaovana reto. Eo koa moa ireo vahoaka izay na mifitobisana taminao izay tsy azontsika atao diso fanantenana mihitsy fa ianao manana anay mpitandro ny filaminana ireo miara-miasitsika mba hatateraka an'izay fampandrina fahalemana eto faharoa. Ny fampiasana araka ny tokony ho izy ireto fitaovana vaovao ireto no takiana fa indrindra ny fikojakojana azy mba hateza. Manao izay ho afany ireo mpandraharaha mampiasa ny lalana RNT 23A mampitohy any Anosibeanala sy Moramanga amin'ny fikarakarana fa indrindra ity eto amin'ny tetezana Samarirana ity sy ny lalana tapaka ao Ankazobe Moramanga. Ny mampalahelo anefa hoy izy ireo dia misy olombitsy manimba hatrany izay ezaka kely vita. Raha ny momba ny lalana Anosibeanala izay mirefraka amin'ny 70 kilometatra monja dia ataon'izy ireo amin'ny fiara vaventy mandritra ny 4 andro be izao ny 80 kilometatra ary ny 120 kilometatra hiditra ny Anosibeanala kosa dia kiboatany no mitatitra entana fa tena tsy afaka ny fiara intsony. Anosibeanala tompoko raha ohatra hoe tena mandeha zany efa trandro zay vao tonga any Anosibeanala dia araka le teneniko teo hoe tsy tonga any Anosibeanala. Hatreto aloha dia inefatra farafahakeliny no manao transportement ny fiara mpitatitra entana iray raha miala eto Moramanga ho any Anosibeanala araka ny fanazavana nataon'ireo mpitatitra hatrany. Etsaka ny entana very raha ohatra hoe ati manao transportement zay eto Akazobe dia misy entana very, manao transportement izy amin'ny Samarina dia misy entana very, manao transportement ery amin'ny Pekasy Centre dia misy entana very, manao transportement eo Ranotapaka dia misy entana very. Maro ireo fitondrana ny fandimby ohatrany izy ireo fa tsy mbola nisy na iray aza ny eritreritra akory ny anamboatra ity lalana mampitohy ny Moramanga sy Anosibeanala ity.
Ny fitondram-panjakana mijoro ankehitriny noho izany no andraindraina mba hijery akaiky izany satria efa nisy tokoa ny fampanantenana nataon'ireo tompon'andraikitra. Manantanteraka ny vina ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fahasalamana ho an'ny daholobe tsy hanavahana sokajy fotoana ny CHRD Andranomanelatra. Anisan'izany ny fanaovana didim-potra faobe mamaimpoana an'ireo zazalahy kely eto amin'ny komuna sy ny manodidina izay niarahana ny asa tamin'ny mpanentana ara-pahasalamana. Nitoy androany izany ary niampy fanomezana kilalao avy amin'ny ben'ny tanàna. Manala fahasaranana ny ray aman-dreny ny fisian'izao fora zaza faobe izao. Anay tsy manam-bola dia zaranay aza nisy maimaim-poana. Ny hanina ho anay manahirana anay moa le zaza efa diso be ny taonany tokony efa ho vita zany fa tsisy vola. Dia zay ro nahatonga anay nakaty dia misaotra mitondra fanjakana nanatanteraka an'izao zavatra zao. Hitoy hatrany ny tolotra isan-karazany ka ny alarobia izao dia hisy ny fizahan-pahasalamana maimaim-poana eto amin'ny hopitaly. Ny 3 4 5 septambra kosa dia hanao varavarana misokatra ny CHRD Andranomanelatra hampafantarana ny rehetra ny tolotra misy eto. Hisy ihany koa ny fitsaboana sy fandidiana maimaim-poana an'ireo vehivavy tratry ny aretina mamany lava, ny zaza vaky lanilany, ny aretina momba ny loha ary ny maro hafa izay arahana amin'ny klinika tsy miankina iray sy ny manam-pahaizana manokana. Afaka misoratra anarana eto amin'ny hopitaly ireo rehetra hisitraka izany. Ankoatr'ireo